La fomba ho afatateraka indray kosa tanteraka androany ny fisarihana goavana tamin'ny lalao netteur izay notontosaina tesy amin'ny jumbo akondrano renim-pianakaviana kosa no nahazo ny loka goavana fivahinianana ho an'olondroa etsy amin'ny nosy ravavy ao Maurice mandritry ny efatra andro arovy hatrany fanazavana fanampiny. Randriano manana Dany 50 taona no nibata ny loka goavana fivahinianana ho an'olondroa an'i Maurice mandritry ny efatra andro. Ity loka goavana ity dia tafiditra ao anatin'ny lailalao lehibe niarahana tamin'ny Netteur Madagascar izay nankalaza ny 50 taona nidirany teto Madagasikara tamin'ity taona ity. Natomboka tamin'ny volana Mei ka ny farany androany 30 Desambra 1958 ny lalao ary androany ihany koa no nanatanterahana ny fisarihana farany. Ny Don Bosco Akorondrano no napetrahan'ny fisarihana izay natrehan'ny commissaire au jeu sy mpandray anjara maro. Ary dia avy hatrany dia nampafantarina tamin'ny alalan'ny antso an-tarobia ny loka goavana miandry ny tsara vitana. Enao ve le madame? Randriano manana Dany. Randriano manana Dany a, nisy fisarihantsika androany niaraka tamin'ny Netteur Madagascar. Netteur Madagascar, anisan'ny mpanjifa ny vidy vokatra anankiray ianao tamin'ireo vokatra fampafantarin'ny Netteur Madagascar. Dia ianao no voasarika nahazo an'ny loka goavana, mba fantatro moa inona ny loka goavana azonao? Vakansa ho an'olondroa mankany Maurice a mandritra ny efatr'andro dia fanomeravanao zay. Nahazo ny bondachat mitentina 5 tapitrisa ariary kosa ny tovovavy kely 40 taona raha Samuel na Laurentia. Ankoatr'ireo roa nahazo loka goavana dia nisa 8 ireo olona notolorana mpanigarany tamin'ity androany ity. Tsehivana fa tamin'ny alalan'ny fanjifan'ireo vokatra avy amin'ny marika mpiara-miasa amin'ny Netteur no nafahana nandray anjara tamin'ny lalao ary nisy ihany koa ny carte gratte nahazona loka amboniny. Ny nampiavaka an'ilay tombola izany a tao amin'ny amin'ny tombola mahazatra dia nisinisy izany atao hoe carte gratte dia nandritry ny fanentahana izany a dia mahazo loka daholo ny mpanjifa rehetrarehetrany dia efa nisy hatrany amin'ny 15 000 lô izany ny zarainay nandritry n'izay fotoana izay a izay tombola ny organisé ny Netteur Madagascar izay dia manasa izany a teo izany a ny fandraisana anjara dia teo amin'ny rehefa nanjifa ireo vokatra rehetrarehetrany a amidin'ny Netteur Madagascar izany eo izany a ny vokatra ny VA, ny Colgate a, ny Marilan a, ny Croki a, ny Regide a, ny Diana, ny Janartes, ny Bambilis dia sy ny mbola baro samy hafa koa teo koa ny vokatra Diana dia mahazo tike fandraisana anjara. Afaka andro vitsivitsy no natanterahana ny lanonana fanolorana ny fomba ofisialy ny loka goavana ho an'ireo tsara vitana ary eny amin'ny foibe Netteur Madagascar eny Akorondrano kosa no anatanterahana izany.